vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Ya. Andriamanitra ô, fa ahoana mihitsy e? Le olona milay eto an-tanàna efa vitsy e. Ianao marina no tena tompon'ny aina fa dia lasanao ho any indray zao ingahy Kotoniaina. Olona efa nametraka tokoa izy nanao fandaharana milay teto amin'ny TV plus. Be mpanaraka sy be mpitia tokoa le sera nitondra ny lohateny hoe Misy rà la terre. Efa niady mafy izy fa tsy naharesy ny aretina. Misy rà la terre. Raha tsy mahatamana, sao avy any amin'ny tontolo tsy takatra eritreretina fa milamindamin-dratsy eto ihany ny eto an-tanàna. Vita soamatsara ny copie-coller, nankafina ny mpanatrika nareo mijery télé. Tao amin'ny Colisée ka dia be olona be matevitevina indray zao zany ny Plus TV. Bob be, bob be fa kilalao moa izy ity, tsy maintsy misy ny vainqueur dia misy ny battu. Ka noho izany dia torahana salut le bandy mitovitovy amin'olombelo Ricky. Ary le tena izy indrindra dia miarahaba an'i Lery. Arahabaina ianao razandry dia misaotra mankafy fa zao ny lalanao manokana amin'izay zorina eto le sampanana andana amin'izay mamorona. Zay ny azy no marina ny tsorina ary le sarin-doha zany manomboka eto esorina dia mila hena tamin'izay koa ny takolana. Moramora ialahy Ralobo fa sao dia hiterak'olana. Nenay moa tsy nahomby. Fa tsy atao mampahory, mbola tsy vonona hitanay koa ny any Singapour ka ny ketrikinga amizay atao miroborobo fa hatreo ihany ny volon'ny ralobo. Mba kopikopy amizay fa aza miahaka satria nga tsy namorona fa juste naka tahaka. Nefa raha azontsika ve iny dia elah tsy hihinana? Lany elah ra dika mitovy fa mbola dika vilana. Tsy laitra elah ralobo a fa misaotra na dia zany aza ny fitiavako anlah no be dia be fa mankalaza. Hiketrika amizay aho ary hamorona amin'ny manaraka ary tsy copie Coller bolo fa manda no anarako. Sady olombelo Ricky aza efa niresaka mitsy. Le dika mitovitovy sa le tena izy? Zay mihitsy le tsy mety, fanontaniana diso. Ao ary e! Fa tsy hanao tsony aho am sisa. Sady olombelo Ricky aza efa niresaka mihitsy tamin'ny filoha tale jeneralin'ny TV plus amin'ny fanomezan-tsehatra ireto ankizy izay nandresy amin'ny famoronana misimisy. Tanatin'izany ohatra izy izao dia nanoro hoe Marcel izao ohatra avy any Alaotra Mangoro dia tokony hanandratra ny kolontsainy ny fariny izy hono i Marcel dia le naka tahaka azy fa tsy iza akory ary mbola nampiany ary tena mety le fika hoe maninona raha manangana sekolina mozika rehefa anomezan-danja ny kolontsaina dia ekena anie dia efa samy maka tahaka ny tenany e! Misaotra anao Ralobo a! Miezaka aho fa tsy tody. Tsy nangata-bola ianao moa za tsy nitondra nody ka inona no tianao ronono sa ranon-tsavony dia hanao vazy roka fa tsy hanao ralobo tsony. Hoy ihany Ricky hoe le fandaharana toy itony dia tokony hanandratra le kolontsaintsika ho ambony satria ny kolontsaina hono tsy vitany mampiala voly fa mandray anjara amin'ny fitaizana ny tanora dia ireo zon'ny mpamorona koa tokony fantarina koa satria copie coller le fandaharana dia le alaina tahaka ny tena miasa ny anarany ny sanganasany rahateo efa tena nivalaparana ka zay le izy e fifanajana ihany rehefa misy tsy mazava dia aleo mifanontany fa tsy lafatra ny tany hifanampy tsika izany Ampitiavana be hatrany Komeza nisokatra tamin'ny latsinainy Aleo fa sokirintsika hatrany amin'ny tsinainy Mino aho fa raha anontaniana an'izany ny olona mety tsy hainy Zavatra hafa mihitsy no anadotoana ny sainy Fivorian'ireo solontenan'ny firenena mpikambana ao anatin'ny vondrom-paritra fifampivarotana aty atsinanana sy atsimon'i Afrika Ah! Ohatran'ny lava izy izany an! Aleo aloha hakaina kely mihitsy kah! Tonga ny Telma Mora 500 vaovao mandona be! Ariary isan-tsegondra mankany amin'ny Telma, efatra ariary mankany amin'ny tambazotra hafa. Miampy hatramin'ny sms 20 na internet 20 mégaoctets, tsindrio ary ny dièse 322 étoile 20 dièse. Fidio amin'ny MVola ny tolotra dia mahazoa bonus 20%. Telma, numéro un mora! Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Handray vahiny indray Taninarivo zany ka de fafa fafao ny tokotany de handray olo manakaja sy sefom-panjakana avy aty Afrika Atsimo atsinanana ihany hanomezana toerana ny indostria aty amin'ny faritra tsy anavahana le izy ary atao maharitra zany hoe mba hanatsarana ny vokatra amin'ny fampiasana ireo fitaovana ary fomba ohatra. Teny amin'ny CCI Ivato no nosokafana, ny mpanao gazety saika hiditra voasakana ary ireo mpitandro ny filaminana be dia be dia manao défilé eran'ny arabe. Nisy olona iray nefa toa tsy hita mba niserana, mbola variana mana-point sanserany, mbola manao fitetezam-paritra manerana an'i Madagasikara mizara ny kit scolaire. Asa raha efa misy mieritreritra premier tour nefa 2017 aza ity mbola tsy hita akory. Fombantsika gasy ihany moa ity makamaka avance amin'izay tsy menatra rehefa eny ambony piste de danse. Faly kosa aloha ireo fianakaviana izay nanatonana tamin'ilay ketrika hoe vatsin'ankohonana hanampiana ireo fianakaviana izay tena mijaly. Ny ankizy afaka mianatra, ny lehibe afaka mihary. 20 hatramin'ny 40 ariary arakaraky ny taona sy ny isan-jaza ananany. Any Arivony no tokantrano tokony hahazo izany. Jerena manokana ireo reny mitaiza rery an-janany. Ny minisitry ny mponina Onitiana Realy izay tonga tany Betafo nijery ny ezaka raha nivaly dia niteny fa tsy solon-karama akory le saosy fa hanampy amin'ny fiainana, hanampy mba hivoatra. Resaka hafa ndray, tena resaka hafa mintsy. Na ho anareo mpiompy na nareo tsy tia alika dia tsarovy ty tenin'i Mily Clément ty, manino mamonomono biby valintsika? Tany Sainte Marie le biby ndray no namono. Autrisianina le rangah maty tao hono sady ny alikany ihany no namono azy tao. Tsy hampatahotra anao ah! Fa ny antony dia zao, ny alikan'ingahy dia nozariny nihinan-kena avy eo novainy an'le sakafo natokana ho an'ny alika ireny, nivadika ary Bobby ze hena hitany dia nohaniny, nataony fa vorona angaha le hoe autrisiana. Feno eto amintsika moa ny alika avo razana, misy tena tsara taizan'ny mpitaiza mazana, karakarao, zaro amin'ny lalana tena izy dia tandremo ny ankizy fa biby mijanona biby. Ho anareo ty rasefo aza variana amin'ny bala dia aza maika ny hanan-janaka sy hanao mariazy, Alohan'izay aloha mila manana bagazy maka traikefa kely amin'ny INSPN Mad. Ahita kandra avy hatrany ianao au boulot. INSPN Mad ray, chômage zéro. Raha vao resaka hoe tena paramédicaux, tonga dia tafy se fandana raha hiditra ao. Spécialité sage femme, infirmier, technician laboratoire, kiné sady misy vaovao be gestion, droit, agronomie sa journalisme, TIC, communication, douane sy ny banque koa anie. Sady ny résultat. Ta amle tsy azo atao nininona LMD système amlay filine tsy akijery ny any poste tsy akanao ohatrinona refa any amin'ny INSPN mad no avy no banjina sarotra ny andainga fa ny tany tsy milamina jereo fotsiny ireo ady maro be tsy mijanona efa zava-doza mintsy ny afitsoko ny rosiana tsy hainao ndray nga ny zavatra vitany any ny governemantan'i Vladimir Poutine amizao dia mitady hanandrana itony missile ary matanjaka aok'izany matanjaka be mintsy fa mety hamafa Firenena iray anaty fotoana vitsy. Ny anaram-bosiny aza milaza loza be tokoa. I satana faharoa, tout le monde poussez-vous sady tsisy fiarovana fakanakana an'io hono aiza ny bibiny tsy anao ka olombelona aza mifamono. Zany ve ny mamaika hanamboatra missile atao inona io zava-doza be io fa misy inona? Mazava be fa tsy andavahana piscine mahana fa be mpanao ratsy ny tany tsinona. Manaova ny tsara ihany ravao a! Ary le fanevy mahandriatsimo nga tsy mba ho asiana sina sina sira aleo fa amin'ny heriny ataontsika matsiro zay va raha te hanampy anay e e e e efa hainareo tsianjery de raha te hiantso anay e e e e izy le mahery manda ny anaran'io fa tsy copie coller e e.